Mbola maro kosa eto amintsika ireo olona izay manana olana ara-piarahamonina na olana amin'ny fiainana amin'ny ankapobeny ihany koa. Nisy indrindrana ny hetsika hanampiana azy ireny. Anisany manampy amin'izay fanatanterana ny hetsika izay moa ny fikambanana FMCSF na ny formation médicale sans frontières. Tatitra rotsirekotiny ireny hatrany eo amin'ny sariny Mamra Samuely. Mbola vitsy dia vitsy eto toerana ireny karazana mpitsabo momba ny toe-panasy ny toe-piainan'ny olona na ireny psikology ireny. Betsaka nefa ireo olona no sendra ny aretina ara-tsaina noho ny tsy fahazakana loza na zava-nitranga teo amin'ny fiainana ka mora anderan'ny aretina isan-karazany izay mahakasika ny saina mivantana. Anisan'ny manampy amin'izany indrindra ny fikambanana FMCSF na ny formation médicale sans frontières. Manampy ireo olona ny aran'ny loza isan-karazany izy ireo arak'izany mba haneho ny olana mahazo azy ary eo indrindra no hanampiana azy hanasitranana izay ratra ara-tsaina mahazo ilay olona izay. Ny tanjona zany ny ara-mahalala zany fa ny tsirairay zany ny tsirairay no lasa vahoaka rahatr' izay. Ka raha misy zany ny ratra iainan'ny olona eo amin'ny fiainany, eo amin'ny sehatry ny fiainany ka miteraka aretina na aretim-batana na aretina saina na aretim-po dia mba misakana ny fiainan'ilay olona izay zavatra izay. Ny fiainantsika olombelona nefa zany dia tsy mitohy hoe fafinaretana foana fa misy ny zavatra miatra matetika dia izay zavatra izay zany indraindray mamela ratra tenentsika ohatrany hoe lasa hoe misy areti-po, misy ny sasany vao ny areti-tsaina, misy ny sasany lasa dala, misy ny mamono tena satria nisy ny zavatra niseho tamin'ny fiainana. Dia rehefa miseho zany zavatra zany dia tsy hitantsika hoe iza no atonona amin'izany zavatra zany. Ka ity taranja victimologie ity zany taranja hoentina manampy ny olona ny arana voina ka voadona sy naratra no izay voina niseho tamin'izay. Nambaran'ireo manam-pahaizana malagasy momba ny fitsaboana ara-tsaina moa fa tokony omena lanja manokana ny fitsaboana nentim-paharazana. Ny antony dia ny kolontsaina manokana izay ananan'ny malagasy no tokony entina hanampiana ireo marary malagasy ary raisina amin'ny fomba malagasy ihany koa ny fitsaboana isan-karazany mba hialana amin'ny fankatahaka be loatra ny fomba vahiny.